Ny serasera amin'ny endriny samihafa dia andro lehibe iankinan'ny fiarahamonina ankehitriny. Ny tena toerana goavana eo amin'ny fiainantsika andavanandro ireo fitaovam-pifandraisana. Mbola vao miatomboka ankehitriny ny fiovan'ny fomba fiainantsika amin'ny alalan'ny internet sy ny teknôlôjian'ny fifaneraserana. Raha mihoatra amin'ny hitantsika maneran-tany ankehitriny dia mbola azo lazaina fa mbola vao manomboka miroborobo ny fiarahamoniny serasera. Arak'izany dia tokony hanaraka izay firehana izay i Madagasikara. Ny fanatsarana kokoa ny fiainana andavanandro ny vahoaka malagasy dia tsy maintsy mandalo amin'ny fifehezana tsara ireo fitaovana vaovao avo lenta izay ahafahana mifanakalo sy ahazona vaovao ary koa ahalalana zavatra maro. Nisy ny telefônina zao dia misy tombontsoa any tatsaha satria tsy voatery hoe andeha ho any amin'ny grossiste na ho any amin'ny usine anontany vidim-bary dia mba tsy voambaka ny collecteur fa mahafantatra ny vidim-bary zany. Matantsahana dia ny telefônina zava-dehibe satria izy nahafahanay mifandray amin'ny mpanangom-boka. Tsany nisy ny telefônina dia ny maivana ny asanay taty ambanivohitra afaka mifampiantso fotsiny dia vita ny asa. Rehefa manafatra provandy dia rehefa manafatra zanaka koa dia ary rehefa misy olakolana ty ampiasana dia ilainay foana ny telefônina na atandro na alina zany dia miasa aminay foana amin'ny telefônina. Ilànay telefônina dia ny fandraisanay amin'ireo client izay mifanerasera aminay eto. Ho anay orinasa mpandrafitra moa zany dia tena mety aminay mihitsy ny fampiasana telefônina satria manamora ny fifandraisana amin'ny client, ahafahana manatanteraka manamora ny asa zany. Hoanay manao trano zany dia ilainay ny telefônina ho an'ny faneraserana amin'ny client dia ho an'ny patron miaraka amin'ny patron dia ho an'ny fianakaviana koa ilaina ny telefônina. Ty telefônina ty miasa amina satria miantso fotsiny client dia efa tonga any amin'izay toerana mpanatsono zareo anany. Fantatsika fa amin'izao vanim-potoana izao zany dia efa tafiditra tanteraka ao anatin'ny fanatontoloana ny fampiasana ny internet zany na ny tranokala-pifandraisana ka ho an'ny kristianina zany dia anisan'ny fitaovana manampy izy amin'ny fitoriana ny evanjely na ny vaovao mahafaly amin'ny fitoriana ny ten'Andriamanitra amin'ny fanabeazana ary indrindra ihany koa eo amin'ny hoe fanapariana hevitra isan-karazany. Ny internet koa nefa dia tsy tokony adino fa fitaovana iray mety ampiasaina ny ratsy tahaka ny fitaovana rehetrarehetra ihany azo ampiasaina ny ratsy azo ampiasaina ny tsara ihany koa ka mety misy ihany koa atao hoe fomba fiteny hoe risque ozy ny fitenenana. Raha efa ankalazaina ny 17 Mey 2024 ny andro iraisam-pirenena ho an'ny fifandraisan-davitra sy ny fiarahamoniny fampahalalam-baovao izay mankalaza raha teo ny nanorenana ny UIT tamin'ny taona 1970 isika kosa dia mbola manohy ny fikatsahana anatsarana ny hoavin'ny serasera. Amin'ny ty taona ity dia iompana miloha hevitra hoe ny asa manandraikitra eo anivon'ny sehatry ny TIC ahatongavana amin'ny fandrosoana ara-tsosialy. Ireo orinasa eo amin'ny sehatra ara-toe-karena mitsinjo ny hoavy dia tokony hampiasa tanteraka ny numerika raha te hivelatra sy hivoatra. Noho ny fahitanay sy fahatsapanay fa maro tokoa ireo vahoaka malagasy mampiasa ny fiara fitateram-bahoaka eto Madagasikara dia izahay TMS Consulting
dia namokatra application iray izay atao hoe Taxi B. Io application io dia natao indrindra ampihenana ny fahasahiranan'ny vahoaka satria dia manampy amin'ny alalana ny zotra izay tokony ho raisina raha te handeha amina toerana iray ho any amina toerana iray sy ny lalan'ireo Taxi B rehetrarehetra eto Antananarivo noho ny fahitana fa maro dia maro tokoa ny lozam-pifamoivoizana amin'izao fotoana izao dia manana vinavina izay atao amin'ny TMS ny ametraka fomba ahafahan'ireo mpandeha manoratra eo ny eo amin'ireo tompon'andraikitra amin'ny coopérative rehetrarehetra na mampahafantatra raha ohatra hoe sendrasendra misy loza fifamoivoizana na hoe misy fihetsika na fomba ataon'ny mpitatitra mpamily izay mety hampitonga loza amin'ny mpandeha. Zahay eto amin'ny Cotisy moa zany dia mampiasa ny serasera fampiasana ny internet na eto amin'ny terminal telo izay misy ho an'ny Cotisy ary indrindra any anatin'ny fiara tsirairay ireny izay ampiasainay mankany Toamasina sy mankany Majunga. Izany dia natao voalohany ho an'ny mpanjifa mba ahafahany manana fialamboly ary izay dia tenenina amin'ilay voyager autrement dia ahafahan'ny olona manana fijery hafa eo amin'ny fampiasany amin'ny internet. Ho anay koa izy ilainay amin'ny asa andavanandro raha tsy tenenina afa-tsy ny fanarahana an'ireo fiara reo amin'ny GPS fotsiny aza dia efa fitaovana lehibe ahafahanay manome sécurité ny voyageur ary indrindrandrindra koa ny sécurité ny tomobile sy ny chauffeur izay mandeha ho aminy. Anatin'ny fanatanterahana ny asanay moa zany izahay eto amin'ny office patro fizahan-tany eto Analamanga na ny Ortana izay tiako marina ihany hoe ny asanay dia ny fampahafantarana ny destination Analamanga toy ny destination touristique. Ao anatin'ny fanatanterahana izay azay dia mampiasa izahay ny fitaovam-pitseraseraana na ny ataontsika hoe internet. Ireo mpizahan-tany tonga eto Analamanga eto Madagasikara 80 isanjaton'izy ireo dia mandalo amin'ny internet mialohan'ny fanomanana izay fivahiniana izay. Ny 80 isanjaton'izy ireo izay tiana resahana izay dia ireo izay tena efa tapa-kevitra ho avy eto Analamanga eto Madagasikara fa ny 20 isanjaton'ireo mpizahan-tany izay mitady toerana hotsidihana kosa nefa dia mandalo amin'izay fitaovam-piseraserana internet izay. Ny tolona maneran-tany izay iainantsika izao dia tsy tokony anilika na iza na iza. Ny fiarahamoniny fampalalam-baovao dia tokony ho lalana hitondra amin'ny izay tsy fanelihana eo anivon'ny fiarahamonina izay sy ny fampandrosoana maharitra. Izany no nahatonga ny ministeran'ny posta ny fifandraisan-davitra ary ny fampivoarana ny haitao arak'ady mirindra miaraka amin'ny ministeran'ny fanabeazam-pirenena nanao ny internet ho fitaovam-piasana matianina eo amin'ny fanabeazana. Na resy lahatra azy ireo mantsy ny andraikitra goavana entin'ny etika eo amin'ny fampirisihana ny fitombona iombonana. Nanapa-kevitra matotra ny MPTDN ho amin'ny ity taona ity ary iarahany amin'ny ministeran'ny mponina sy ny fiarovana sosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy anao lahara-pahamehana ny fampidirana ny kajy mirindra ho ampiasain'ny vehivavy sy ny olona manana fahasembanana. Tena zava-dehibe aminay tanora mihitsy ny teknôlôjia, ny informatika, ny internet. Zay zao eto mampiasa anaovanay sary, anaovanay fanamboarana page, mise en page zany. Dia avy eo zay anao stage any ivelany dia mampiasa teknôlôjia foana zay amin'izany.
ohatra zay hoe manao boky na gazety dia aveo zay anao mémoire dia mbola teknôlôjia ny ampiasainay amin'izany. Mampianatra informatika ho an'ny maraina koa eto amin'ny akama dia tena hita amin'izao fotoana izao tokoa aloha ny mpandratra ny teknôlôjia ary na izay maraina koa ary dia mampiasa an'izany ao anatin'izany ohatra ny Facebook, mampiasa telefôna izay mampiasa internet. Hitanareo zao zay mampiasa solosaina ilainay iofanana zany toy izany koa ny internet ilainay amin'ny fiainanay amin'ny hoavy zany le izy tsy sarotra akory le izy aminay ary hitanay hoe anisan'ny mampisoa sy mampivelatra ny maraina zany. Hoanay atao fikambanam-behivavy afia dia makasitraka fampianarana informatika sy internet ho fampivoarana ny fiainana satria ny fiainana dia miova araky ny teknôlôjika tokony samy anana fahalalana amin'izany daholo ny olona rehetrarehetra. Betsaka ny zavatra tsy fantatro taloha nefa noho ny fianarako informatika dia hitako ny zavatra na zavatra manahirana saiko tadaviko dia mba hitako ao anatin'izay dia afaka mifanatsahana amin'ny ankizy zany ny fahaizako hoe ny ankizy mandeha miandra dia efa mampiasa nytony any am-pianarana moa tena tsy nampiasa nytony taloha dia mba mitovy ny fahaizana ao an-tokantrano. Tena ilaina mihitsy zany ny internet ty satria iarahantsika malala amin'izao système LMD zao raha ionona amin'izay omeny mpampianatra avy any an-tsekoly ihany dia mety ho sarosarotra ihany ny atrika an'ilay fianarana fa le recherche ataon-tegna agnatin'le izy sy ny le fifaneraserana amin'le mpiara-mianatra samy mpianatra ao anatin'ny internet koa mba nisany mampitombo le ambaindayan'ny fahaizana. Zava-dehibe amiko mihitsy ny fampiasana internet satria amin'izao fa système LMD ny aty amin'ny université manome leçon zareo fa mila mafisina kokoa amin'ny alalan'ny recherche. Raha tokana ho an'ny mpianatra ambony, ho an'ny fikambanana tantsaha, ho an'ny mpiasan'ny commune na koa ho an'ny vahoaka Tsakanavaka, ny foibe fanentanana dia natao ampiroboroboana sy ampahafantarana ny tika eny amin'ny toerana sy tanàna ambanivohitra ary koa sarodalana sy tsy takatry ny teknôlôjia. Tanàna misy 720 no nametrahana foibe voikala na cyberespace hatramin'ny taona 2020 no mankaty. Ahafahan'ny mponina mahazo vaovao ilainy andavanandro sy misehatra amin'ny fampiasana ny teknôlôjia vaovao avolenta sy ny kajy mirindra ireo foibe ireo. Noho ny firoborobon'ny numerika dia manamafy hatrany ny fandraisany anjara amin'ny fanafoanana tanteraka sy miandalana ny fizarazarana numerika na ny antsoina hoe fracture numérique ny ministera ankehitriny. Ny tetikasa Smart City dia tetikasan'ny ministera izay natao anatanterahana ny fametrahana fotodrafitrasa TIC eo amin'ny fiarovana ny tanàna sy ny fampiasana ny numerika eo amin'ny sehatry ny asa-panjakana. Ity tetikasa ity dia misahana fametrahana data center na foibe fanangonana vaovao, fametrahana tambazotra tserasera tsy misy tarby izay ampiasain'ny polisy sy ny gendarmerie, fametrahana tambazotra caméra de surveillance izay mifandray amin'ny foibe fanaraha-maso ary fametrahana tambazotra wifi eny amin'ny toerana maro birao-panjakana. Noho izany dia anao dingana lehibe atoato i Nosy-Be sy Sainte-Marie eo amin'ny fampandrosoana iombonana amin'ny mahatanàna matotsaina azy ireo, fampianana ny fizarazarana numerika, fanamafisana ny fandriampahalemana, fanohanana ny tetikasa ampiroboroboana ny fizahantany, mirantsana maro ny tetikasa izay antenaina fa anome vokatra aingana sy ahafapony rehetra.
manome lanjany manokana ho an'ny sehatra ny fanabeazana ny MPTDN. Ho azy dia io sehatra io no lalana mazava azona ny fandresena amin'ny ady amin'ny fizarazarana numerika. Ny tetikasa ny filoham-pirenena numérique pour tous dia mampirisika ny fampandrosoana ny fotodrafitrasa eny amin'ny université miaraka amin'ny sehatra numerika izay afaka hanome vahaolana maro samihafa ho an'ny mpianatra ambony, hanatsarana ny fari-pahaizan'izy ireo sy hanamora ny asa fikarohana ataony. Sehatra teknôlôjika vaovao iray misokatra ho an'ny rehetra ahafahan'ny tanora malagasy manorina ny hoaviny amin'ny alalan'ny e-learning, ny visioconférence, ny fampiofana tena na auto-formation, ny fampandrosoana ny fampiarana na koa ny fandrindrana ny asa mémoire. Tapa-kevitry Madagasikara fa ametraka fiarahamoniny fampahalalam-baovao izay mirotsaka tanteraka amin'ny alalan'ny fitaovana maneran-tany fampiasa amin'ny fampandrosoana maharitra. Ka ny olon-drehetra tsy ankanavaka dia anana fahafahana mamorona, mandray, mizara ary mampiasa mikalalahana ny vaovao sy ny fahalalana mba ahatonga azy ivelatra ara-toe-karena, ara-tsosialy, ara-kolotsaina ary ara-politika. Miaraka amin'ny fampandrosoana numerika dia tsy ho nofinofitsony ilay hoe Madagasikara firenena moderna sy miroborobo.